Erevava kas kere chatuk. Shutunau jairi, jesu stupnai. Meno tauna vovau. Ande ni antena. Ana vauza non fan lura antena. Ari sorana nau kuam ne fitantana nau jai. Ma suona ina jernin tauna telom rupul shuari vim. Se ne fa saranai Gesù fa tu con capaina tu cosa fa mani bantan ne fa non bula mani sesca nai bula mami dra fuam nai ba a tunga nai han rai saran fa na mesa na vem nau u fiena nai si u fita iena o nai ba contenge bula Usaraina fui di Jesus. Atunga nai, anavone fandurantena nai si urna tsara, amnau, si fununa nau arnfat kena nau, zone mameta ka iti tona vovoti, umban ni fitantana nau, si umban ni fasova nau. In aran di susi, amen. Ne luaten fampenarana dea, ni fanikena, Sin fam rampu man lona ni tauna vavau e fatam rupul suarif. Ni fanikena sin fam rampu nande manse man lona ni tauna vavau e fatam rupulu suarif. Isten nande manse andre na sike san fapenaran zane andea ne isaya tu fevetam diompulu nendin fafulu. Isaia tu fai vedere un di un pulo ne di un fa fulo la rande sushi si mai alla non fa un rampuco arci ciò che fa ne che infia vanaco qui Geova per me da fuom nao Amen Zrasca rua ne fa penare telo ne fa penare na volone dea ne fa ne che na usiresca fuia Ni farua ni famrapuna de manche arnfateloa ni yaina na zany faneke na si famrapuna de manche zany a am taona vaovao Jeresika tapan voalohany ni faneke ti Isaia tok fevrem di ampultimo de onatany Isaia faruna de tro Isaia Ka anambarana de mandrendrendra ne famrampo ny amin'ny Israely ka na de nanota Israely babo tamin'ny Babilona dia mahazo teny fikasana fahaveriny ao Israely ao Jerusalema indray ny olony izany famerenana ny zanak'Israely hiala amin'ny fahababoana Miverina ao Israely zany a dia miorina indrindra amin'ny fanekeny. Dia ho zaresika araka zany a ny fanekeny. Zay lazainy Jehovah eto hoe tsy mba hiala aminao ny famindrampoko ary tsy hitsoaka ny fanekeny ny fiavana zany hoe tsy miala amin'ny fanekeny izy tsy mitsoaka amin'izany izy fa maharitra amin'izany fanekeny zany ny fanekena dia fandikana teny hebreo berita sy ny teny grika hoe diateke zay rafitinina Dea ni avy ny arabakteny dia manapaka coupé na mamatotra lié. Raha izay dikany arabakteny izay no ampifandraisina amin'ny fanekena ataon'Andriamanitra amin'ny olony a dia Andriamanitra manapa-kevitra samy reriny hamatotra ny tenany hamindra-fo Sitia ny olona mpanota. Ka Andriamanitra no lasa Andriamanitry ny Israely
fa ny Israely kosa olony zany hoe andriamanitra manapa-kevitra fa ny Israely dia olony ary izy kosa ho andriamanitra tsy nyarany tamin'ny Israely hoe miara aminareo aho hoe ho zanako venareo sa tsy ho zanako oloko venareo sa tsy olo io no atao hoe fanekena unilateraly zany hoe tsisy nanerin'andriamanitra itia ny olombelona mpanota zay ny ala aminy tsy nisy nanerin'andriamanitra hitia ny zanak'israely fa andriamanitra manapa-kevitra ny tia sy amindra fo amitsika amin'ny zanak'israely ihany koa zany hoe lazain'ny mpandinika hoe mamatotra ny tenany andriamanitra amin'ny alalan'izany fanekeny zany io fanekena io dia atao hoe fanekem-pahasoavana alliance de grâce zany hoe noho ny fahasoavan'andriamanitra dia manao fanekena amin'ny olona izy fa raha isaia efa 50:7 dia fanekem-pihavanana na azo adika koa io fanekem-pihavanana io fanekem-piadanana alliance de paix mba hitondra fiadanana ho any zanak'israely ny fikenen'andriamanitra ao anatina zany tsy eto an-tany ihany fa no manak'izay araka zany dia ity fanekena ataon'andriamanitra amin'ny israely sy amin'ny olony sy amintsika mino ity de zao fitiavan'andriamanitra manatanteraka antsitrapony fanekena zay anambarany ny sitrapony ny teny fikasana promesse ny sitahiana bénédiction zany hoe ao anatin' zany fanekeny zany andriamanitra de manolotra ny fahasoavany ny fitiavany ny teny sigasana ary ny fitahiana tena sarobidy zany inona loatra re na tonga an'andriamanitra anolotra n'izany fitiavana fahasoavana teny fikasana ary fitahiana ho an'ny olony zany mety mieritreritra ny sasany hoe ny olona mendrika sy ny tanteraka sy ny tena tsara aloha anaovan'andriamanitra zany fanekeny zany tsia tsy ny fahamendrehantsika na ny famendrehan' israely noho ny fidianana azy ka nanaovan'ny fanekena taminy fa fitiavana sy famindram-po tena mifandray tsara mitoroteny mentin'ny mpanompony teo aloha izany fitiavana sy famindram-po zany no mahafanekem-pahasoavana ity fanekena ataon'andriamanitra ity misy lalàm-panorenana na constitution nefa zany fanekeny zany dia nydidy folo zany araka ny Eksodosy 20:20 ary misy fepetra ihany koa raha ny Eksodosy 20:19 ampifandraisina amin'ny Eksodosy 20:20 ke zao ny fepetra ny hankatoavana sy ny hinoana ary ny anatanterahana voalazany zay vao amin'nyfanekena tsy ao amin'izany didy zany na ao amin'ny teniny io no fepetra ka raha mahatanteraka zany fepetra zany dia misy fepetra tokana ambonin'izy rehetra zay tsy maintsy hoarahan' israely de zao ny tsy hanompoany andriamanikafa io lay didy voalohany aza manana andriamanikafa fa izaho ihany
raha vao manompo sampona Israel dia zay no atao hoe vadika mifaneke. Na tsy manaraka ny tenin'Andriamanitra na ny didin'Andriamanitra dia io no atao hoe mivadika mifanekena ny zanak'Israely. Dia misy zavatra roa lehibe, teboka roa lehibe anefa ny fanarahana sy ny tsy fanarahana ny fepetra. Raha manaraka ny fepetra voalaza ny fanekena, na manaraka tsara ny fanekena, na tsy mivadika ny fanekena ny zanak'Israely dia omen'Andriamanitra fitahiana izy. Deuteronomy 28 milaza izany. Fa raha mivadika ny fanekena izy dia ozona. Ozona no azony zanak'Israely sy ny mino ihany koa. Fanontaniana mipetraka dia ny hoe nahatanteraka izany fepetra zany ve ny zanak'Israely na isika mino ankehitriny? Ny valiny dia tsia. Paoly milaza azy hoe efa samy nanotavy koa izy rehetra, tsy misy marina nandeha ray. Ny zanak'Israely dia mazava ny tenin'i Jehovah ao amin'ny Jeremia raiky amin'ny 30 ny andiny fa raiky amin'ny 30 ka hatramin'ny 30 izay ovakitsika. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Indro avy ny andro i Jehovah izay anaovako fanekena vaovao amin'ny taranak'Israely sy ny taranak'i Juda, nefa tsy araka ny fanekena nataoko tamin'ny razana tamin'ny andro ny tantanako azy nitondra azy nivoaka avy tany Egipta, fa izy ireny dia nivadika ny fanekeko. Nefa izaho novady noho i Jehovah, fa izao ny fanekena hataoko amin'ny taranak'Israely. Rehefa afaka zany andro zany hoe Jehovah, dia hataoko ao an-tsainy lalako sady hosoratako ampony, ary zao Andriamanina, ary izy oroko, ary samy sy ampianatra ny namany sy ny rahalahiny avy intsony. Izy hoe mahalala an' Jehovah, fa samy mahalala ahy avokoa izy rehetra, hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra hoy Jehovah. Fa avelako ny elony sy tsy hotsarovako intsony ny fahotany. Fanekena vaovao hoe voalohany dia soatana ompo ny lalàna, zany hoe ny tenin'Andriamanitra soatan'ny fanan'Andriamanitra ao anatin'ny fo. Zany ny fanekena vaovao. Ka tena sy didy arahana ivelany, fa tena vokatry ny fanahy araka nytoroteny teo hoe misy fruit de l'esprit. Zany hoe ny fanahy no mitarika anao andeha hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa sy terena ianao hoe tsy maintsy manao andrina, tsy maintsy manao anty. Ary ny fanekena vaovao zany dia ao amin'i Kristy Jesosy no tanteraka araka ny tenin'i Jesosy hoe itika poka ity ny fanekena vaovao amin'nyrako zay lasako anareo fa mila ankeloko. Matio 28:20, Lioka 20:20 ka 20:20. Zany hoe ity fanekena ity dia tsy misaraka amin'ny famelan-keloka. Teo amin'ny testamenta taloha dia misy voromailala na biby ny vonoina, ary ny rano zany no amelana ny heloko ny olona zay nanao fanekena tamin'ny Jehovah, de ny Israely zany. Fa ny testamenta vaovao kosa dia ny rany Kristy no amindrana fomitsika io lay famindrapo tsy hiala, io lay fanekena tsy miala, ary mandrak'izay zany tanterako amin'i Kristy Jesosy. Rehefa mivadika ny fanekena ny Israely, rehefa miala ny fanekena isika, inona ny fomba iverenana ny fanekena mba hahazo zany fitahiana zany, zany fahasoavana zany, zany fitiavan'Andriamanitra zany, zany fitahiana zany? Ny fibebahana no fiverenana amin'ny fanekena. Raha mibebaka dia miverina ho isan'ny vahoaka ny fanekena. Isika amin'ny testamenta vaovao dia eo mibatisa sika no miditra amin'izay isan'izany vahoaka ny fanekena zany. Ny teo amin'ny testamenta taloha dia ny famorana no nidirana ho isan'ny vahoaka ny fanekena.
kare fagofora ne raim-pianakaviana dia na ny lahy na ny vavy a dia tafiditra vahoaka ny fanekena avokoa. Efa vita batisa isika kanefa mbola matetika ny mivadika fanekena manota miala amin'andriamanitra. Raha ny tokony izy dia nyromana to fahenina ny andiny fahatelo amby roapolo ny tokony miandry antsika fahafatesana no tambony ota. Io ilay tena ndray tenaandriamanitra voalazany mpanompony teo hoe kapaho fa manimba ny tany. Dia hoe ny mpaboatra hoy jesosy raha vatana avelao amin'ity taona 2024 ity asiako zezika amin'nyraky fo hosoratako ampony lalàko homeko azy ny fanahiko zany ny fanekena vaovao manavao ny fanekeny aminao andriamanitra. Ianao koa tokony anavao ny fanoloran-tenanao. Eto tsy fifanekena fa fanekena andriamanitra manapa-kevitra itia tsy amina fo. Zany dia mampiditrantsika amin'ny teboka faharoa ny famindrampon'andriamanitra ao anatin'ny fanekena. Voalaza teo ny fanekena dia fitiavany manokany, famindrampony manokany, anomezany ny teny fikasana manokany, anomezany ny fitahiany manokany, anomezany fahasoavana manokany. Koana zay mahafanekeny fiadanana azy tondra famonjena sy fanavotana ho anao soantsika lay fanekena vaovao miranika izy ity mba hahatonga antsika anam-piadanana ety an-tany sy ny fahafenoan'izany fiadanana zany. Mandrakzay ka ny famindrampo inona ny dikany? Ny famindrampo dia tsy fitanisana ny elokao sy ny elotsika. Ny famindrampo dia tsy famaliana antsika araky ny faratsentsika sy ny fahotantsika, sy antrana sy fangorahana antsika mpanota zany famindrampo zany, sy fampiarana amintsika ny fahatezeran'andriamanitra noho ny fahotantsika sy ny fahotany zanak'Israely. Izany famindrampo zany fandeferany zany famindrampo zany famelan-keloka noho ny rany Kristy zany alasany zany famindrampo zany. Ho anao namindrana fo ianao, io no atao fahasoavan'andriamanitra. Andriamanitra mamindra fo amintsika mpanota amin'ny alalany nanomezany an'i Jesosy. Io ny fahasoavan'andriamanitra tampony. Io zany no tanterahinao amin'i Jesosy lay teniny amin'i Jeremia 31:3 na Jeremia araiky amin'ny telopolo telo hoe fitiavana mandrakzay no itiavako anao ary zany naparitako famindrampo anao. Ao amin'i Jesosy zany fitiavana mandrakzay sy famindrampo mandrakzay ho anao zany. Ary ny fitomaniana toko fahatelo andiny foana amin'ny roapolo efa voalaza teo ihany koa hoe ny famindrampon' Jehovah no tsy nahalamiritra anao ny tsy nahafaty antsika dia noho ny famindrampon'andriamanitra. Dio izy ianao ay maty tamin'ny telo amby roapolo sy arivo zany tsy nahazo famindrampo ray zany. Tsia, tapitra ny fotoana zay nomeny tompo avelomana fa ianao mbola namindrana fo satria amboarina mety reo fa lasa reo fa vonona tsara efa mino tsara efa matoky tsara ho anomino moa zany ho an'ny kristiana. Marina fa misy ihany n'olo nalasa tamin'ny telo amby roapolo sy arivo mety ho very amin'ny ena fa mba tsy ahatonga anao very amin'ny hery satria telo amby roapolo sy roa arivo ianao mety mbola tsy miorina tsara, mbola tsy matoky tsara, mbola tsy miankina tsara amin'i Jesosy, mbola tsy tena babon'i Jesosy, tsy tena babon'ny fanahy masina, tsy tena babon'ny tenaandriamanitra, tsy mandeha araka ny fahamasinana. Ka raha lasa tamin'io ianao dia tsy fantatra mety ho very any amin'ny hery sanatria fa le hoe asiako zezika dia rany Kristy anadiovana anao, ny teny anesenanao sy ambolena fonao navelonao anatinao ho sabatra entinao miady, ny fanahy ny tarika anao ka mazonao voa miendriky ny fibebahana sy ananana fonao navelona. Farany ny fifandraisan'ny fanekena sy ny famindrampo amin'ny mpanao vaovao
efatra amby roapolo sy roa arivo, andriamanitra manavao ny fanekeny aminao fa ho tianao mandrakzay, hamindra fo aminao mandrakzay, hanome anao ny fahasoavana mandrakzay, hanome anao ny fitahiny ary hanome anao nyteny fikasana tsara. De ny ambony indrindra an'izany de ny anolorany an' Jesosy ho anao, zany nyteny fikasana matanjaka. Tamy Abrahama de aminao mitahiry ny firenena rehetra ambonin'ny tany, zany nyteny fikasana. Satria misy fanekena maro, ao ny fanekena davidika, ao tamin'ny Noa, ao ny fanekena tamin'ny tanatr'Israely amin'ny ankapobeny, fa ao amin'i Jesosy zany teny fikasana zany, ao amin'i Jesosy zany fanekena zany, ao amin'i Jesosy zany fitahiana zany no tanteraka. Omeny anao amin'ity taona vaovao ity, manavao ny fitiavany anao Jesosy, manavao ny famindrampony aminao Jesosy, manavao ny fanadiovany anao Jesosy, hiankoka anao amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Ary tsy zany ihany fa ity Jesosy ity dia vonona ny anadionao ho afaka amin'ny sy fahamarina rehetra amin'ity taona vaovao ity. Isika kosa tokony hanavao ny fanolorana tenantsika, hiala amin'izay rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra zay mety nampalahelo Jesosy tamin'ny androm-piainantsika tamin'ny taona lasa iny, ka ho tonga olona vaovao sika miaraka amin'i Jesosy, ary ho tena vahoaka ny fanekena marina tokoa, atsapatsara fa ny famindrapon'i Jesosy, ny famindrapon'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy no sy nalandritra sy nahafatatsika, ka mbola ilazany tompo hoe avelao amin'ity taona ity masekozezika sahoamo ihany ity taona vaovao ity. Dia ho taom-pahasoavanao antsika, ho taom-pitahiana, ho taona feno ny fiarovan'Andriamanitra feno, ka na dia niala asika nandao an'i Jesosy asika dia hiara hiverina amintsika, ka hialoka iombany fahasoavany araka nirantsika manery mafiaro Jesosy tompo, hialoka iombany azo fijalianao. Tsy misy toeran-kafa zay tena mamiko afa-tsy eo, eo amin'ny azo fijaliana eo no tampony sy fahafenoana zany fanekena zany, ka ao anao mialoka, raha ao anao mialoka de vaovao elaheloka ary mpandova ny fiainana mandrakzay, ary ny vahoaka ny fanekena dia ny destination finale na ny toerana lesy ny fikendrena farany dia ny andovana fiainana mandrakzay. Ao an-danitra no miaona ny vahoaka ny fanekena rehetra zay tena niny marina, ny bebaka marina nandray an'i Jesosy lay fanekena vaovao ho fiainany, ka hiaina zany fanekem-piadanana zany mandrakzay izy, dia fiadanana mandrakzay ao an-danitra. Voninahitra ny an'Andriamanitra ray zanakary fanahymasina zay faritra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakzay. Lavaka sika, sotranao zahay re Jesosy tompo noho ny fitiavanao sy ny famindramponao zay menao anay mandrakariva mpanoty zahay Jesosy, kanefa dia nitambatambazanao, namboarinao, nitefenao amin'ity taona vaovao ity mba ho vahoaka ny fanekena ary hiverina amin'ny fanekena, mba hiainanay ambany fahasoavanao sy ny fitahianao ary fiadananao amin'ny andro sisa hiainanay, ka hianatra ny nataon'ny Davidy zahay hoe fahasoavana sy famindrampona anaraka ahy amin'ny andro rehetra hiainako. Dia toetra ao an-tranon'i Jehovah amin'ny lava. Amen.